Ary finaritra ny vaovao miaraka amin'ny loko Somalaval. Somalaval, fanasarana maharitra. Caissing Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissing Mall vous présente le JT. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivan'ny volana Desambra ka hatramin'ny fahasivan'ny volana Janoary mividiana Tecno. Tecno manolotra manao ny le JT. Tsara be le fanasana lovia, nettoie fruits rouges vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine. Izay nettoie irery ihany no manana azy. Nettoie manolotra manao ny le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Feno ery sy tanjaka manaraka hatramin'ny farany le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Passez de joyeuses fêtes avec Geoxer Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon, ny fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care manolotra manao ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Kobai, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankafaliana indray no hitsidiana ny tokantranonao tokolasy tokovavy amin'izao alina izao ary dia anasananao ampananjana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany atoditranao vetrany ary ny lohatenim-baovao amin'izao alina izao. Olona roa no maty nandritra ny loza mpifamoivoizana tao Lalatsara Ambohimasoa androany tokony ho tamin'ny 4 maraina ny varina tanaty antsana tokony ho teo amin'ny 300 metatra miala ny arabe ilay fiara mpitatitra tradoza araka ny fanazavana voaray. Hita fa tao an-trano teny amin'ny fokotany ankady tapaka-avaratra ny vehivavy miisa 2 malomaraina araka ny fampitam-baovao voaray dia tsy nahareny sambaovao izy ireo hatramin'ny zoma lasa teo. Fa hita fa mivantana amin'ny vahoaka malagasy ny filoham-pirenena Rapitso amin'ny 9 ora alina mandritra izany no anaovany jeritodika ny zava-bitany tamin'ity taona 2020 ity. Fa nanapa-kevitra ny tsy hiditra amin'ny fihiboana fahatelo ny governemanta frantsay amin'ny taom-baovao indra araka ny fanazavany. Rapitso kosa no fotoana amin'ny fetin'ny farantaona hitsenana ny taom-baovao le réveillon des années 80 jusqu'à aujourd'hui eny amin'ny plaza Ampefloa izay etsika izay. Anisany hoaranao atao anatin'ny le JT ireo ary dia mbola anasananao hatramin'ny farany hiaraka aminay. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Araka ny efa narahanao tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ary dia olona roa no maty nandritra ny loza mpifamoivoizana tao Lalatsara Ambohimasoa androany tokony ho tamin'ny 4 ora maraina teo ny varina tanaty antsana tokony ho teo amin'ny 300 metatra miala ny arabe ilay fiara mpitatitra tradoza ampoly ny ankoho ireo naratra rehefa raisina an-tanana
eny amin'ny hôpitaly raha araka ny vaovao izay voaray farany. Namozana ain'olona indray ny lalam-pirenena fahafito. Lozam-pifamoivoizana miisa 2 no nitranga tao anatin'ny 420 ora. Isan'izany ny tao hiala tsara avaratra Ampanidinana ao Ambohimasoa. Nivarina ankady ilay taxi brosy izay an'ny coopérative Kofiam. Rankasa Iazo any Fianaratsoa. Olona 2 hatreto no fantatra fa namony ainy ary ampolony ireo voatery nentina any amin'ny hôpitaly. Antsana mandina ny 300 metatra eo no ny fatrarany fiara io. Ny ainga taty Antananarivo maleriva ilay taxi brosy raha araka ny fampitam-baovao. Tsy mbola fantatra kosa hatreto ny tena antony ny tarika ny loza. Potika tanteraka ihany koa ny lohan'ny fiara mpitatitra iray izay tradoza tao Ambalakely, tanàna tsy lavitry ny fidirana ao Fianarantsoa. Tsy nisy ny ainana fohy saingy vomafy tao anatin'izany ny mpamily izay mbola tsy natsiaro tena sy ny olona teo akaikiny, ny faran'izay vodona mafy teo amin'ny lohany. Mandina ny 30 eo hatreto ireo lozam-pifamoivoizana nitranga tamin'ireo lalam-pirenena eto Madagasikara nandritra ny volana Desambra raha nitatry ny Zandarmaria-pirenena. Saika namozana ain'olona hatrany izany satria ampolon'ireo maty. Ny fandehanana mafy izay mifanindran-dalana amin'ny lalana malama no tena antony ny voalohany mampirongatra ny lozam-pifamoivoizana. Fa eo amin'izay vaovao lozam-pifamoivoizana izay hatrany. Ny fandona mafy teo alohan'ny masoivon'ny Rosia ny taxi be 220 iray andeha ho an'ny Alarbisy ny fiara Golf iray andeha hiakatra ho an'ny Analamahitsy. Saika naratra avokoa ireo mpandeha tao amin'ilay taxi be indrindra ny mpamily sy ny olona teo aloha. Avy teo amin'ny lohany, teo amin'ny lohany ary ilay mpamily n'ilay fiara kely nentina avonjy maika tany amin'ny hôpitaly avokoa izy ireo raha araka ny fanazavana izay voaray ny mpanao gazetinay teny an-toerana dia Fenoanja Arianna sy Rivinirina Tekaleo. Tahaka izao hita amin'ny sary izao ny fahasimbana vokatry ny fifandonan'ireto fiara roa ireto, taxi be 162 sy fiara kely iray. Tany hoany tamin'ny 9 maraina no nitrangan'ny loza. Manazava ny zava-niseho ny mpamin'ilay taxi be, isan'ireo naratra mafy. Analamahitsy andeha hitina wakaty dia io izao zany raha efa hita raha mahita izao moa le place le tomobile dia efa naka efa nezaka ny alana akany ihany zany fa nezaka ny alana akany amin'ny sisiny tany dia io fondona dia tao amin'ny party ako no nitsingisa izy nandeha mafy be avy aty dia efa hitako izy nandeha mafy dia za efa mandeha milamina avany ambony avany le teo andevany zany naratsa moa tao aoriana tao kosa tsy za fieno dia misy naratsa avany satria dia izy tonga dia nikoda be nidona be nirosona akaty aloha tonga dia nijaha efa mijanona fa mijanona maritsaka frein. Naratra mafy ary vo teo amin'ny lohany ilay mpamily n'ity fiara kely ity. Miisa 2 izy ireo no mpandeha tao anatiny. Tonga tety an-toerana naka ireo naratra ny fiara mpitatitra marary. Maro anisa ireo mpandeha tao anatin'ny taxi be tsy maintsy nandalo fitsaboana. Zay nandeha tao anatin'ity 162 ty dia tena nandeha lamina tsara fa tsy fantatra anay zany hoe inona ny antony nahatonga le tomobile plaisir kely tonga dia nanintsy tany aminay. Dia tonga dia nifatratra ny rosa aty aloha daholo zay fa tsy fantatra hoe mamy ve zareo sa naninona dia zay no nahatonga anay lasa taraiky tao anatin'le 162 fa raha ny fijerinay zay ao anatin'le fiara aloha dia tsy misy ny olana amin'le chauffeur satria nandeha sisiny ary nandeha ny lamina fa tsy fantatra zany zay nahazo an'le rola tao anatin'le tomobile hoe ny amamona ve sa hoe ny tsy fantatra mihitsy. Ie betsaka aloha naratra dia efa nentin zareo nandeha hôpitaly fa ohatry ny anahy aloha zao tsy dia misy hoe anina be fa ny tongotry fotsiny no hitako hoe somary vokely. Ty golf kely le avy ato ambany ity zany efa nisy problème avy aty ambany aty izy tsisy afa-tsy zay reriny teo. Izy koa tsy tena hoe nandeha mafy be loatra le golf aty fa asa na resy tory izy na nisy tension na ohatr'izany dia 30 mètres alohanay zany izy tonga dia efa nirirana dia klaxon moa zany le bus dia efa tsy efa nanezaka ny alan'le balustre izy fa tsy tafakatra. Tapaka ora maro ny lalana tety Ivandry no ity lozam-pifamoivoizana ity. Voatery niverin-dalana avokoa ireo fiara rehetra nikasa andeha tamin'ity lalana ity. Fa hita faty tao an-trano teny amin'ny fokontany Ankaditapaka avaratra ny vehivavy miisa 2, 7 amby 70 taona sy 3 amby 10 taona ho Malmaraina
araka ny fampitam-baovao voaray dia tsy naharenesambaovao hatramin'ny zoma lasa teo izy roa ireo. Mpiara-miasa amin'ilay vehivavy iray 13 taona no tonga teny amin'io fokontany io nanadiady ny tsy fahitana azy izay naharitra izay ka dia nandray ny andraiky ny avy hatrany ireo tompony andraikitra sy mpitandro ny filaminana teny antoerana manazava ny mahakasika izay vaovao izay ny anarabarisosy anjara kotonorainy. Vehivavy roa zanak'olona mpiray-tampo 13 taona sy 13 taona no hita fa tao an-tranony teny amin'ny fokontany Ankaditapaka avaratra omaly maraina tokony ho tamin'ny 10 ora teo eo. Tsy misy afa-tsy izy roa vavy ireo no miara-mipetraka ary fantatra fa tsy nahitana faritra na iahina ho nisy namaky manodidina ny trano fa mihidy tsara avokoa ny varavarana rehetra. Voatery no pitsoana araka izany ka raha miosina eraky ny trano avy hatrany no hitan'ireo mpitandro filaminana sy ny tompona andraikitra izay nanao ny fanadiadiana teny an-toerana. Akan'razana maly izany hoe vao nisokatra tatena ka ny trano dia efa eny fofona efa somary efa lasa mandomando efa simba tsy fantateny varavarankely teny vizinetazy ihany misy ny sokatra kely satria hitandreo ny varavarankely efa dia amin'ny lavarangana lavaty amin'ny lavarangana misy mifanotrano ny tena nidy zany nidirana eny amin'ny polisy izay tao takana le trano izay vao mivo hity lakle dia novakina le trano miaraka tamin'ny polisy maromaro zany aloha vakina dia vao mivakina le trano dia raha nitanay dia tsy nakolotsono moa zay satria toa dia hoe tsy mahazo sisy mahazo miditra fa indraikitra ny PC amin'izay ny satria resaka criminel le izy dia indraikitra ny PC fa vao miditra vao le trano dia raha miparitaka nita dia tsy hitany izy dia miandro ny PC dia miandro ny PMH dia rehefa nijerena zany dia hita tao ny fatan'izy roa. Araka ny fampitam-baovao voaray, mpiasa amina banky iray eto Antananarivo, ilay vehivavy 13 taona namoy ainy io. Tokony hiverina andray ny toeram-piasany taorian'ny zoma fetiny Noely teo izy, saingy tsy naharenesambaovao intsony hatramin'ny fotoana io. Tonga teny amin'ny fokontany Ankaditapaka manoloana izany ny mpiara-miasa aminy omaly ka izao ny afara tamin'ny fahitana ny razany sy ilay rahavaviny izao. Tsy mamala ny telefoniny dia tsy fanaony mihitsy ilay izy nanomboka zoma izy sabotsana izy tokony hiasa dia naka tely ampiasa ny banky dia rehefa tonga tao tely ampiasa ny banky dia niantsoany dia hoe tsy efa ny-trano izy zany dia tsy namala ny tao an-trano tsisy namala ny telefonina tsisy mandeha dia tonga tao ty amiko izy dia tineniko hoe ndana aloha makany amin'ny iantsoany commissaire sy ny amin'ny district. 15 taona izay no nipetrahan'ireo olona namoy ainy ireo tamin'ny toerana io ary tsy mbola naharenesana olana tamin'ny mpiara-monina izy ireo hoy ny sefo fokontany. Tsy dia atahorana ihany koa hatramin'izay ny fandriam-pahalemana eny amin'ny fokontany Ankaditapaka iny ho hiatrany izy. Efa eo am-pelantanan'ny polisy Borigady Misanany Eloka Bevava kosa amin'izao fotoana izao ny fanadihadiana ity raharaha namoizana ain'olona tamin'ny fomba feno ampipiana ity. Hita fa mivantana amin'ny vahoaka malagasy ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina Rapitso amin'ny 9 ora alina mandrindra izany ary no anaova ny jeritodika ny zava-bita tamin'ity taona 2024 ity hizara ny paikady izay naroso ny fitondram-panjakana ny hatrehana ny taona. Mandrindra io fotoana io ihany koa no anambarany ny filoha ny asa ho hatrehana amin'ny taona ho avy. Ny fiatrehana ny Covid-19 no anisany nanamarika ny taona 2024 fa ihany koa ny kere any atsimo sy ny fiakaran'ny vidim-piainana. Anisany andrasany maro anatin'ny lahateny ny filoham-pirenena Rapitso ary ny famoaboasana ny fandaniana ny teti-bola ny hatrehana ny Covid-19 sy ny fanazavana ny sosialim-bahoaka. Ny ampahany amin'ireo anefa no fantatra fa hovalian'ny filoha Rapitso mandritra ny resadresaka ho ataony amin'ny vahoaka malagasy amin'ny 9 ora alina. Anao jeritodika ireo ezaka maro no tanterahana sy ny paikady napetraka ny hatrehana ireo tranga maro no sedrain'ny firenena tamin'ny taona lasiny ny filoha raha araka ity fanambaran'ny mpitondra tenin'ny governemanta ao amin'ny tambazotra tserasera ity. Tsy anadino ny rarisoa ny rehetra nefa izy etsekilany nahavita soa ny taona. Samy niaiky ny rehetra fa sarotra ho azy ireo ny niatrika ny taona 2024 teo ny fahasahiranana samihafa, ny fanampiana izay tsy niapaka amin'ny vatana tamin'ny vahoaka fa indrindra ny fampanantenana ny fitondram-panjakana samihafa.
Iverina hitafa amin'ny vahoaka malagasy kosa ny filoha amin'ny taom-baovao raha araka ny loharam-baovao avy amin'ny mpitondra teny ny gouvernemanta hatrany. Amin'ny fotoan'io indray kosa no anoritsoritany ny asa miandry amin'ny taona ho avy izay tafiditra anatin'ny velonranony. Azo antoka raha araka ity fanazavana nomeny ny mpitondra teny ny gouvernemanta ao amin'ny tambazotra tserasera ity fa ho azon'ny malagasy tsapahitana sy refesina ny ezaka izay ho ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny taona ho avy. Fa vao maraina tokony tamin'ny efatrora maraina teo no efa tonga teny Analamahitsy ireo trakteur sy ny sampana mpamonjy vona androdana toeram-pivarotana lehibe iray. Omaly ary no tonga ny taratasy fampafatarana ny fandrodanana ary dia nahazo 27 ora ireo tompo-toerana. Tsy feno akory nefa io fepitaona io dia tonga izy ireo mitaraina ho iarany tsindry azo lena izy ireo manoloana ny fihetsika izay ataon'ny commune fandrodanana tsy ara-dalàna. Fantatra fa iray amin'ireo tany nisy namaritra niaraka tamin'ny CEG Analamahitsy sy ny zaridaina Antaninarenina kosa io toerana io ary dia hoentin'ny fenoaja arianina sy rivinirina Tekaleo atao anatin'ity fanadihadiana ity ary ny andindinina izay. Vao maraimbe dia efa teto ireto traktera fampiasa amin'ny fandrodanana trano ireto. Tampoka tamin'ireo tompontsena ity fahatongavany avy amin'ny community satria tsy mifanaraka tamin'ny taratasy nomena azy ireo omaly. Vao mala zareo nandefa taratasy anay fandohana milaza fa tsy manana autorisation zay nananganana ny trano io, nananganana ny tamboa nefa efa tamin'ny taona 99 no efa nitsangana teo ity garage ity ary efa tamin'izany no efa nisy autorisation ny commune tamin'izany zany sy tamin'ny fokotany nananganana ary mandraky tia ny androana tsy nisy fiovana ny construction teto tsy niova fa mbola io mbola zao hatramin'izay ka hatramin'izao mbola tsy niova. Le 48 heures vao maraina zareo amin'ny efatra maraina dia efa tangorona ny polisy ireny manodidina ny tranonay fieritreretany zareo anay hoe mpivarotra amoron-dalana ka teneniny hoe miala nareo dia reny roasina hitondrany gros bras reny dia miala. Tsy misy sonian'ny ben'ny tanàna taratasy tonga aty amin'izy ireo, tsy misy soratra amin'ny commune intsony ny fititany ity araka ny fanazavana. Isan'ireo tany nisy nivarotra niaraka tamin'ny tany misy ny CEG Analamahitsy sy ny zaridaina Antanina. Resaka fandrodanana antsika. Ny lalàna ny fandrodanana tompoka eto amin'ity Antananarivo ity. Ampahafantariko azy raha tsy fantany. Dia misy ny hoe tsy maintsy maka ny avis favorable en conseil municipal rehefa hanao démolition ny mpanatanteraka. Mila maka ny avis favorable en conseil municipal. Nisy ve zay avis favorable nangatahana anay zay tsy nisy zany. Ny zavatra nampahafantarina anay dia hoe ho restituena amin'ny commune ny tanin'ny commune. Eny. Raha zay no mety aso fa zao maninona raha ohatra ka 12 angambany zay nisy hoe restitution teo alolo teo, maninona nasina exception anankiroa satria hoe teratany vahiny ireo olona dia hoe nangataka négociation le olona dia nanao an'izao dia namity taminazy le tany fa rehefa inona ny olona no hoe sorona amin'ny enina maraina ety amin'ny tany izay anaovany asa fandrarana. Tsy mahay fahitsara ny raharany ity tany ity ny fitsarana misana ny ady atao amin'ny fanjakana ka fitsarana hafa no misana ny raharaha. Amin'ny 5 janoary 2024 no ivoaka ny didim-pitsarana izay tsy andry ny commune raha ny zava-misy nojerena. Bonne gouvernance, tantandalana, ady amin'ny kolikoly zany ny tretratratraina aminay isaky mivory amin'ny mpanolotsaina an-tanàna. Mahagaga ny zavatra misy sady hitsakitsahana ny ason'ny mpanolotsaina satria tsy nampahafantarana mpanolotsaina zao zavatra zao ray zay faharoa hitsakitsahana ihany koa ny ason'ny fitsarana satria ny fitsarana mbola tsy nanapaka akory na merariny azy dia fa avy izy manao an'izao fandrotanana izao. Noravaina avokoa teto ireo toeram-pivarotana fitaovana fampiasa amin'ny fiara. Misy tamin'ireo entana no mbola tsy tafavoaka akory. Ny ben'ny tanàna ihany koa hoy Clémence Rarinirina no manaratsy laza ny filoham-pirenena mpiaradia aminy amin'ny fihetsika ataony. Fa namoaka ny lisitra ireo mpanjara afrikanina sangany sy tanora aty Afrika ny Trestle Africa tamin'ireo olona zato latsaky ny 70 taona voafantina no nahitana mpanjara malagasy miisa 2 ka eo amin'ny laharana faharoa amby 20 no misy ny tale général ny vondrona SMTP Sahim Ismaël ary eo amin'ny laharana faha 7 amby 30 kosa no misy ny tale général ny vondrona Filatex
Asnaina Yavar Hussein anisan'ireo mandray anjara betsaka amin'ny fampiroboroboana ny toe-karena ty Afrika ireo olona voafantina ary ny mahatanora latsaky ny 70 taona azy ireo no ny fantenana ireo mpandrarà misy zazado nanampy izany ihany koa ny fahaizan'izy ireo namolavolam-paikady ary toe-karena nentina niatrika ny krizy. Fa betsaka loatra ireo mpanao politika eto Madagasikara kanefa tsy mivaingana ny zava-bitany hoy ny avy ao anivon'ny Afary Malagasy. Hery telo no tokony hisy eto an-toerana mba hisian'ny fifandanjahan-kery mitoetra kosa ny fanamaitsona ny Madagasikara amin'ny alalan'ny fambolekazo ary dia tateriny Fenoaja Arianina sy Rivinirina Tekaleony andindin'izay. Manoloana ny fiainam-pirenena tsy misy ny fivoarana araka ny fanazavana nentin'ny filohan'ny Afary Malagasy variana miandatrano sy mifanenjika ireo mpanao politika eto Madagasikara mila fanovana ny fomba fitantanana eto amin'ny firenena indrindra amin'izao vaninandro ny krizy ara-pahasalamana izao. Be loatra mpanao politika eto Madagasikara nefany matahotra fifidianana raha misy ny hevitra idikevitra dia tsy hita koa vokatry le izy na ho an'ny mpanohatra zany na ho an'ny mpitondra izay anoloranay sosikevitra hoe tsara hatrany eto Madagasikara mahatrany amin'ny lalam-pandrinana mihitsy zany miainga hoe tokony hery anankitelo hatrany ny eto Madagasikara dia ny hery akavia sy ny hery akavanana ary ny hery ampovoany toy ny hoe mpitondra dia mpanohatra ary ihany koa ny fiarahamonim-pirenena sy misafidy tsy omba ny ato sy omba ny roa izay ametrahanay mazava tsara fa samy ilaina daholo raha tena tiantsika zany ny androsy dia ilaina ny ady hevitra eto amin'ny firenena alalana hoe zao ny zavatra misy saingy hatreto na mpanohatra raha tsy mitovy hevitra mpitondra tsy mitovy hevitra ohatr'izany koa reo fiarahamonim-pirenena satria tsy misy ny cadre légal arahana eto Madagasikara afaka manangana atoko politika daholo izay aty anangana atoko politika afaka mivadika tsy androany mivadika roa dia very fanambola velona ny vahoaka malagasy izay tokony ho récupérentsika zany raha tiantsika androso ny firenena. Ny faharoa dia taoriana ny coronavirus nandritry ny taona iny dia neverina fa ankehitriny voizina indray le hoe misy ny andeha faharoa amin'ny coronavirus mangataka amin'ny vahoaka malagasy rehetra mba tsy angataka amin'Andriamanitra mba tsy hisy zany mpandeha amin'ny faharoa zany satria zava-doza raha mbola verina eto amintsika zany nefa koa mangataka trano fitandremana ro fepetra. Tokony omen-toerana ireo mpandraharaha malagasy madinika amin'izao fotoana izao entina hanatsarana ny toe-karena. Mahakasika ilay fambolekazo tokony natao tamin'ity volana ity tany Soanedanana na emitra amin'ny 10 Janoary izany hetsika izany. Zanakazo miisa 200 no efa voavoly hatramin'izao. Fa araka ny fampitam-baovao avy amin'ny foibe fitsarana fiara dia anaramaso akaiky ireo fiara mamoaka setroka miompapan'izy ireo. Izany dia entina iarovana ny tontolo iainana tsy misy ny indrafo araka ny hita ao anatin'ity fampitam-baovao ity tsy mahazo miasa intsony na inapita ireo fiara tsy manara-dalàna. Manentana ireo fiara ireo manana fiara izy ireo mba hikolokolo sy anamboatra ny fiara mba tsy hanetroka. Fitsiriana tampoka andalam-biary no atao iarahana amin'ny mpitandro ny filaminana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray. Nanapa-kevitra ny tsy hiditra amin'ny fihiboana andian'ny fahatelo ny governemanta frantsay amin'ny taom-baovao anamafy ny ora ahafahana mivoaka kosa nefa izy ireo izay naroso amin'ny 900 ariva raha toka tamin'ny 7 ora alina izany teo aloha ary dia anomboka amin'ny faharoa ny volana janoary ho avy io i Frantsa izay mbola ao anatiny tanteraka amin'ny Covid-19 amin'izao fotoana izao. Manaminy mety hidirana amin'ny fihiboana andian'ny fahatelo amin'ny Covid-19 i Frantsa aorian'ny fety. Tsy hiditra amin'ny fihiboana mantsy ny governemanta frantsay amin'ny taom-baovao io saingy anamafy kosa ny ora ahafahana mivoaka manomboka amin'ny faharoa ny volana janoary. Naroso amin'ny 900 ariva izany raha toka tamin'ny 7 ora alina teo aloha. Mahatratra 5,2 alina ny tranga vaovao isan'andro ao Frantsa raha toka 5,000 teo no vinavinaina antony tonga ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana ho ny agoragora raha nambara ny tompon'andraikitra. Irongatra kosa hoy ny komity siantifika ao Frantsa ny aretina amin'ny taona ho avy iny no ny fisiana fifaneraserana izay tsy voasakana. Ho maro ireo ny fampiarahaba ka amin'izay no ahina mpiakatra any amin'ny 70 isanjato ny tahan'ny fahazoana tsy mikaretina Covid-19 izay.
ao amin'ny faritra atsinanan'ny Frantsa amin'izao fotoana izao no ahitana olona voan'ny Covid-19 betsaka indrindra. Nanomboka ny alahady lasa teo ny fanaovam-bakisiny saingy ireo olona marefy ihany hatreto no lahara-pahamehana tamin'izany. Tsy mbola miparitaka ao Frantsa kosa ilay tsy mikaretina hafa izay avy amin'ny Covid-19 ihany. Efa tonga ao Allemagne kosa izany. Olona iray avy tany Londres no fantatra fa tratra ny variant SAU na ilay tsy mikaretina vaovao. Fa hifarana rahampitso ary ny taona 2020. Rahampitso ihany koa ary no fotoana amin'ny fety ny farantaona hitsenana ny taona vaovao le réveillon des années 80 jusqu'à aujourd'hui. Mbola misy ny famandritoerana nefa azo atao ihany koa ny mividy ny tapakila eny amin'ny plaza Ampeflo any rahampitso ary dia hoaranao ato anatin'ity fanadihadiana ity ary ny andindiny izay. Efa anatin'ny fiomana tanteraka ny Butterfly Events amin'ny fetin'ny farantaona, andrasana ny taona vaovao izay ho atao rahampitso eto amin'ny plaza Ampefilo, le réveillon des années 80 jusqu'à aujourd'hui. Marobe ireo fanentanana mandritra ny hetsika hafanen'ny fimozika, DJ Chaise sy tojo malagasy basy. Marobe ireo fanentanana mandritra ny hetsika hafanen'ny fimozika, DJ Chaise sy tojo malagasy basy. Ato anatin'ny installation tanteraka izay voniny izay anjaranareo misy piste lumineuse ary misy ihany koa buffet à volonté izay iarana amin'ny traiteur Antso Beaumartin. Mbola misy ny tapakila ary azonareo tena aty amin'ny plaza Ampeflo izany. Misy orchestre matiana ihany koa miaraka aminay ao anatin'izany show izany. 9 alina ariary ny saram-pidirana amin'ny hetsika izay anasana ny rehetra. Mbola malalaka ny toerana ho an'ireo izay te hamarina ny taona 2020 anatin'ny korana sy andriny taona 2020 anatin'ny hafaliana. Azo antoka ny toerana iantsonan'ny fiara, azana ihany koa ny lamina ara-pahasalamana. Manasa antsika rehetra ho tonga aty amin'ny plaza Ampeflo anjifa izany tapakila izany na dia amin'ny le jour J zany hoe rahampitso dia mbola misy tapakila azontsika jifaina amin'ny vidiny mirary tokoa izany. Eny amin'ny plaza Ampefilo no izany ny fotoana miaraka amin'ny le réveillon des années 80 jusqu'à aujourd'hui. Anisan'ny mampiavaka ny hetsika moa ny buffet barbecue iarana amin'ny traiteur Antso Beaumartin. Fa fetiny farantaona miavaka ihany koa no atotry ny Laxbrod eny amin'ny Lion d'Or no sy avaratra mpanakanto telo be izao no anafana ny sehatra dia Big MG, Stéphanie ary Firmin ary anampy azy ireo ihany koa Iriza DJ. Laxpro vous invite à l'exceptionnelle nuit de la Saint-Sylvestre de l'année. Eny amin'ny Lion d'Or no sy avaratra ny fotoana rahampitso amaranina ny taona ary tsenana ny taom-baovao. Iarahana amin'ny Big MG, Stéphanie ary Firmin. Anafana ny sehatra ihany koa Iriza DJ. Anomboka amin'ny 7 alina ny fotoana. Buffet gastronomique à gogo ary tsy ho diso fanantenana ihany koa ireo tonga eny an-toerana. Isy mantsy ny Zumba Jerusalema. Isy ihany koa ny fanomezana whisky iray ho an'ireo olona miaraka misafolo na mihoatra izany tonga mamandrika toerana mialoha. 5 alina sy iray hetsy ariary monja ny vidim-pidirana tsotra raha toka 2 hetsy ariary ny famandria toerana. Koa manasa antsika rehetra ary ho tonga eny amin'ny Lion d'Or no sy avaratra ho an'ny rahampitso amarana ny taona ary tsena ny taom-baovao. Zumba Jérusalem avec Iriza DJ. Fa efa vonona marana ny taona ary hitsena ny taom-baovao ihany koa ny etsy amin'ny tranobongo eny Tanjombato. Sakafo efa nomanina ary seho tsy manam-paharoa no miandry ireo ny safidy ny toerana izay amaranana ny taona entina aminao ato anatin'ity fanadihadiana ity ary ny andindiny izay. Misy tokatra ho an'ny rehetra manomboka amin'ny 7 alina ny toeram-pisakafoana ety amin'ny tranobongo ety Tanjombato rahampitso fa 30 ny volana Desambra. Efa vonina ny toerana hiara-hitsenana ny taom-baovao. Misy fizarana roa ny toerana any amin'le vidim-pidirana moa zany misy 25 000 ariary dia misy 30 000 ariary izay toerana no manavaka leza fa ny karta anankiray ihany no iraisan'ireo sakafo mitovy ihany zany le amin'ny fotoana io fa ny vidim-pidirana fotsiny no sy ny toerana zany no safidianan'ny olona mandritra le fotoana. Sakafo efa voafantina no atolotra rahampitso farantaona
maro azo isafidianina izany raha nambarany mpikarakara ato amin'ny tranopongo ety Tanjombato. Ny sakafo miaraka amin'izay menu à la carte no akarakarina sy atolotra izany ohatra ny efa mahazatra ny mpanaraka sy mpankatỳ aminay hatramin'izay dia efa misy ny karazana sakafo à la carte foana no atolotra ny grillade dia ny salady dia ny pizza dia ny plat karazany be da be no atolotra isaky ny ohatra ny fanaonay isa-taona moa zany. Tsy andeso fanantenana ihany koa ny zava-pisotro ahitana karazany maro ary misy ho an'ny sokajin'olona rehetra. Misy ny karazana cocktail, misy ho an'olona misotrosotro zava-mahery, misy cocktail somary soft ary misy tsisy alcool mihitsy. Miankina amin'izay safidin'ilay olona zany dia misy daholo io, misy ny bière, misy ny whisky. Ny réservation izay tonga eto ka misy plus de 10 personnes dia manolotra 20 ho anazy zay dia ny resany rehetrarehetra moa any amin'ny minuit zay manome champagne offert. Ety amin'ny trambongy Reriany no ahitanao ny DJ CMC sy Njara Marcel, izy ireo no ifandimby anafana ny sehatra mandry marain'ny andro. Izy io zany soirée manomboka amin'ny 6 alina. Ny tenako ny eo miaraka amin'ny ekipako anolotra rivo milay be zay sy DJ efa fantatry ny maro moa zany CMC ny fandimby sehatra aminay eo zany ampandihy be le ry zay koa amin'ny ambiance milay be mafana be ho atsika rehetrarehetra ao daholo ny raha efa nahafantarana moa zany toy nyreny mamiratra enao fa tsy tsara fitorinana moa zany izy iny fa iny tena anisan'ny nahafantarana ny Njara Marcel koa aoko no mandrakizay be dia be hira taloha cover nefa nahafantarana anahy koa tany anaty cover tany dia mampana tena zavatra milay be misy ambiance be hira taloha tsy adino ny ankehitriny mifangaro daholo zany Malalaka ny parking atao amin'ny tranobongo azon-drehetra atao ny mitsidika ny page Facebook ny tranobongo raha mila fanazavana fanampiny mahakasika ny hetsika farantaona raha ampitso. Fa 20 taona ny karakarana lanonana andraisana ny taona vaovao ny espace Nambinsoa ny Talantamaty mitohy izany amin'ity taona ity hitsenana indray ny taona 2024 Nambintsy orchestre no anafana ny lanonana miaraka amin'ny Dondelasy Lucia anisany mampiavaka ny espace Nambinsoa ihany koa ny resaka fikarakarana sakafo izay anomezany toky ireo izay tonga hiaraka amin'izy ireo amatrana ny taona 2024. Notre vieille terre est une étoile où toi aussi tu brilles un peu. Tonga indray ny fotoana ifanomezany espace Nambinsoa hiarana amin'ny tsena ny taona vaovao. Toy ny efa fanao isan-taona dia miavaka hatrany ny hetsika karakarain'izy ireo. Amin'ity indray mitoraka ity izao dia ny Nambintsy orchestre no anafana ny sehatra miaraka amin'ny Dondelasy Lucia manomboka amin'ny 7 ora alina tsy diso raha ampitso entina maranana ny taona 2024. Toy ny isa-taona ary nandritra 20 taona mahery zay dia tsy mitsahatra ny karakara ny momba ny resaka famaranana ny taona na ny réveillon exceptionnel eto amin'ny espace Nambinsoa ary tsy latsa-danja amin'izany ny amin'ity indray mitoraka ity satria dia hiaraka amin'ny Nambintsy orchestre zay efa anisan'ireo artiste azo lazaina hoe naharitra indrindra miaraka aminay eto zany satria nay manokana moa io orchestre io efa zadrarah 20 taona mahery zany ary efa nandritra 20 taona zay dia tsy nitsahatra mihitsy nanao réveillon zahay noho izany zany dia manatra kifa be raha zany Nambintsy orchestre zany afaka mampilalao ny olona amin'ny toute génération mihitsy fa tsy hoe kory hoe génération manokana ihany na ny tanora na ny olon-dehibe zany. Isan'ny tena mampiavaka ny espace Nambinsoa ihany koa ny fikarakarana sakafo hiatrehana lanonana tahaka izao. Manome toky araka izany ny mpikarakara fa ho afa-po avokoa ny rehetra amin'ny fotoana io miaraka amin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra. Noferana 400 ihany araka izany ny isan'ireo olona hiara ilanonana amin'ny ora ampitso io. Ny fidirana dia 125 000 ariary na 625 000 francs. Efa tafiditra anatin'izay zany ny sakafo ray manontolo hatramin'ny voalongany farany dia ny boisson hygiénique rehetrarehetra zany ao anaty fa boisson alcoolisé ihany zany no vidin'ny olona rehefa tonga ao izy dia zay réservé table 10 moa zany dia mahazo an'ilay divay anankiray zany zay no cadeau menazy. Fa ny tsy fahanan-karatra indray dia
amin'izao fotoan'izao efa mandeha le vantaon'linina sy ny rehetrarehetra dia natao hoe namorana zany a famorotana karatra nataonay système na par téléphone izy a de le laharan-taraby moa zany hoe 033 034 04 538 78 na ny 034 80 658 81 ro zany a ro laharana anakiroa azo jifaina ahafahana manao réservation. Mbola misokatra ny fisoratana anarana ho an'izay maniry ny araka marana ny taona 2024 miaraka amin'ny espace nambintsoe ny talata maty hatramin'ny rahampitso. Fa ny farana androany ny hetsika grain de pollen andiany faharoa izay no karakarain'ny Canal 7 Events tetsy amin'ny plaza Ampeflo, hetsika izay nentina namarina ity taona 2024 ity. Nilaza ho afa-po nandritra izay fotoana izay ny mpikarakara sy ireo mpandray anjara na dia mafy aza no ny atrehana ity taona ity. Mitoeraka izany ny fikarakaran'ny Canal 7 Events hetsika amin'ny taona ho avy amin'ny taona 2024 manomboka amin'ny volana febroary. Andro fahatelo sady farany amin'ilay hetsika grain de pollen andiany faharoa no karakarain'ny Canal 7 Events androany. Hatreto, nahita mpahombiazana hatrany fikarakarana na ho an'ny mpandray anjara na ho an'ny mpikarakara. Mitohy ny fiarah-miasa araka izany eo amin'izy. Totosa soa aman-tsara ny hetsika grain de pollen andiany faharoa tamin'ity volana farany desambra ity. 3 andro no nanaovana azy ity tety amin'ny plaza Ampeflo ary azo lazaina fa dia afa-po na ny izay mpikarakara Canal 7 Events na ihany koa ireo mpandray anjara tamin'ity hetsika ity. Tsy adiny ihany koa ny mankasitraka anareo izay nandray anjara rehetra tamin'ny hetsika rehetra izay nokarakarainay Canal 7 Events tamin'ity taona 2024 ity na nanomboka tany amin'ny volana janoary ka hatramin'ity volana desambra ity. Marina fa nisy teo ny aretina Covid-19 izay nanakana kely ny hetsika maro tsy ho totosa. Fa nefa tsy nanakananay Canal 7 Events izany tamin'ny fahataperan'ny confinement iny anohy ny hetsika koa mankasitraka anareo izay nandray anjara rehetra tamin'ny hetsika izay nokarakarainay nandritra n'ity taona 2024 ity izay avy aty amin'ny Canal 7 Events. Mbola mitohy ihany koa ny fikarakarana hetsika ataon'ny Canal 7 Events. Mitsahatra kely mandritra ny volana janoary 2024 ary atomboka amin'ny salon de mariage et de la réception indray ny hetsika amin'ny 12 sy 13 ary ny 14 ny volana febroary ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Efa manomboka ihany koa ny fisoratana anarana ao amin'izany amin'izao fotoana izao ho an'ireo izay maniry ny handray anjara. Mbola vonina trany izahay avy aty amin'ny Canal 7 Events hiara hiasa aminareo amin'ny hetsika rehetra izay karakarainay koa efa misokatra sady moa zany fisoratanarana amin'ny salon du mariage et de la réception 13e édition dia afaka miantso ny laharana an-tariby 034 05 407 ianareo na ihany koa afaka mifampiserasera aminay amin'ny page ny Canal 7 Events. Ny rarotso sy fahombiazana ho an'ny rehetra amin'ny taona 2024 sahady ihany koa ny ekipan'ny Canal 7 Events androany. Atolotra anao indray ary ny météo ho an'ny rahampitso izany hoe ny vinavina mety ho toetry ny andro. Ho atombokantsika amin'ny faritany Antsiranana hatrany ny fampalalana izay vinavina ny mety ho toetry ny andro izay ho an'ny faritry Diana zao dia ifandimy ny rahona sy ny masoandro mahatratra 1 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 4 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Isava dia andrahoana ny tontolo andro ho an'ny rahampitso 7 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 13 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Boendy, Melaky, Sofia ary Betsiboka ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ary hisy orana andrakotra izany 7 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 14 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Andrahoana ny andro ary anorana ho an'ny ireto faritra telo manaraka ireto Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana 7 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 12 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany any Alaotra Mangoro.
ho an'ny faritry Bonglava sy Itasy ifandimby ny raona sy ny masoandro ary iray orana malefaka mahatratra 4 degré celsius ny maripana ambony indrindra 20 degré celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Raona nandrakotra ny tontolo andro eto Analamanga sy any Vakinakaratra mahatratra 30 degré celsius ny maripana ambony indrindra eto amin'ny faritra Analamanga raha 17 degré celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Ho malokatra ny andro any faritra Amoron'Mania, Matsiatra Ambony, Vadivavy Finany ary Antsimo Atsinanana. 30 degré celsius ny maripana ambony indrindra any Matsiatra Ambony. 20 degré celsius kosa ny maripana ambany indrindra ho any Amoron'Mania sy Vadivavy Finany. Ifandimby ny raona sy ny masoandro ho any faritry Iorombe mahatratra 30 degré celsius ny maripana ambony indrindra raha 30 degré celsius kosa ny maripana farany ambany. Ifandimby ny raona sy ny masoandro ho any ireto faritra efatra manaraka ireto: Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. 30 degré celsius ny maripana ambony indrindra any Atsimo Andrefana. 20 degré celsius kosa ny maripana farany ambany ao Androy. Dia izay indray ary no masaka azona tolotra tompo-kilasy tompoko vavy manasanao anaraka hatrany ny Dreaming ary dia manome fotoananao any raha pitso indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète, enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Tsara be le fanasana lovia, nettoie fruits rouges vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine izay nettoie irery ihany no manana azy. Nettoie nanolotra ho anao teo ny Le JT. Caissing Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissing Mall vous a présenté Le JT. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Tecno. Tecno nanolotra ho anao ny Le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente Le JT. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon, ny fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care nanolotra ho anao teo ny Le JT. 10 taona ny ara-dalana sy nikozaka sanan'ny moteranao Samsol Beoririka. Arao tsy tapaka ato anatin'ny Le JT. Japonais ary européenne. Découvrez l'actualité et démarrez l'année en beauté avec les peintures Soma Laval. Soma Laval, embellir durablement. Feno hery sy tanjaka manaraka hatramin'ny faran'ny Le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Kubai, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kubai, 10 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Passez de joyeuses fêtes avec Geox Respira Courdic en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord.